anazy. Fafolo andiny fadimy amin'ny roapolo. Satria nomeko hatramin'ny alina dia tsy tadidiko intsony ilay izy. Miaraka tsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary indro nisy pahilalana anankiray nitsangana kanaka fanahian'i Jesosy hoe, mpampianatra ô, inona no ataoko andovako fiainana mandrakizay? Ary hoy izy taminy, inona ny voasoratra ao amin'ny lalàna? Manao ahoana ny famakinao azy? Ary izy namalaka nanao hoe, tiavan'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra sy ny herinao rehetra ary ny sainao rehetra, ary tiavany namanao tahaka ny tenanao. Ary hoy Jesosy taminy, marina ny nahavalinao, ataovy izany dia ho velona ianao. Fa izy tana marina ny tenana ka nanao tamin'i Jesosy hoe, izary no namako. Ary Jesosy namalaka nanao hoe, nisy lehilahy anankiray nidina avy tany Jerosalema hankany Jeriko ka azony jiolahy. Dia nendany ny lambany, sady nokapohiny izy, dia nilaozany rehefa saiky maty. Ary sendra nisy mpisorona anankiray nidina tamin'izany lalana izany. Avereny hoe nidina tamin'izany lalana izany. Avereny hoe nendany ny lambany, sady nokapohiny izy, dia laozany rehefa saika maty. Ary raha nahita raha lehilahy izy dia nandalo azy. 32. Ary toy izany koa ny levita anankiray izay tonga teo dia nahita azy nefa nandalo koa. Fa nisy kosa Samaritana anankiray nandeha tamin'ny nalehany ka tonga teo aminy, ary noho nahita azy dia onena. Dia nanantona izy ka nofeziny ny feriny, sady nasiany diloilo sy divay, dia nampitaingeniny tamin'ny bibiny izy, ka nentiny ho any amin'ny tranom-bahiny dia noty saboiny. Avereny hoe nentiny tany amin'ny ho any amin'ny tranom-bahiny a? Andraso, nampitaingeniny tamin'ny tômôbiliny hoe, nentiny ho any amin'ny tranom-bahiny hoe, dia noty saboiny hoe. Sotra. Ary noho ny ampitsony iny dia naka denaria roa izy. Avereny hoe naka vola izy. Ao toy izana, ka nomeny ny tompony tranom-bahiny, sady nanao taminy hoe tsaboy izy, ary nahoatrinina laninao mihoatra noho ireto dia onerako rehefa miverinao. Iza moa amin'izy telo no ataonao naman'ilay jiolahy? Ary hoy izy, ilay niantra azy. Dia hoy Jesosy taminy, mandehana ianao ka mba manaova toy izany koa. Lohateny afatra androany ny tokony ataon'ny mpino. Ianao zany ao anatin'izay, za ao anatin'izay. Ny mpino resahana eto dia isika mino any Jesosy Kristy. Inona ny tokony ataontsika? Nanantona ny Jesosy ilay lehilahy anankiray, hozy izy hoe mpampianatra, inona no ataoko handovako fiainana mandrakizay? Dia hoy Jesosy, inona ozy ny voasoratra ary ahoana ny famakinao azy? Dia hoy raha lehilahy, raha ny voasoratra ozy tiavan'i Jehovah Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra, amin'ny sainao rehetra, amin'ny fanahinao rehetra, amin'ny herinao rehetra. Dia ary ny lehibe indrindra amin'ireo koa izy dia tiava namanao tahaka ny tenanao. Dia hoy Jesosy hoe marina izay voalazanao. Ary hoy ny toyany, izy tana marina ny tenany. Teo tsy zany Jesosy tena hita fa mafy ara-tsoratra masina ty lehilahy ity, fa tsy mafy amina pratika. Maro ny olona mafy ara-tsoratra masina, mahalala soratra masina, fa tsy ampy. Efa zava-dehibe ny fahalalana soratra masina, efa zava-dehibe ny famakinao soratra masina. Satria Jesosy hoe inona ny voasoratra, dikan'izany olona io mamaky. Ahoana ny famakinao azy, dikan'izany ahoana ny fahazonao azy. Efa zava-dehibe ny mamaky, efa zava-dehibe ny mahazo izay lazay ny soratra masina, fa tsy ampy zany. Tsy ampy ny mamaky soratra masina, tsy ampy ny mahazo an'izay lazay ny soratra masina.
raha ohatra ka tsy mbola namaky ianao ary tsy mbola mahazo an'izay lazainy ianao dia tsy mbola nanomboka akory amin'ny fiarahana amin'ny Jesosy Kristy ianao, tsy mbola nanomboka akory an'ilay fiainana kristianina ianao. Nisy fotoana tamin'ny andron'ny Ramadany, tsy fantatra na tamin'ny taona lasa izy iny, mba nandalo tamin'iny quartier izay be dia be mpino silamo iny. Zay toerana lalovako dia be dia be ny olona eo an-davarangana, lavarangana moa ny barage, be dia be ny olona eo an-davarangana maninona raha fantatrao mamaky baiboly, mamaky Coran zany, zany hoe ilay tsoa zareo boky masina, satria izy mpino silamo dia mamaky an'io izy. Zay zany midika fa miaina ao anatin'ilay finoana silamo izy. Ny mpianatra koa dia manana ny bokiny, arakaraky ny kilasy misy azy ny boky vakiny. Ireo zanaka ireo zao isaky ny misonitra kilasy dia misy boky asaina vidiny ireo mifanaraka amin'ny kilasy misy azy. Ianao zao ato amin'ny tontolo kristianisma ny misy ianao, mba efa mamaky an'ilay boky va ianao, mba efa manokatra an'ilay boky va ianao. Raha ianao zany anisan'ilay olona tsy mba manokatra an'ilay boky, fa ny atongavanao dia taio atompo, dia tsy mbola nanomboka ilay fiainana kristianina. Ny atongavanao dia marary ny kiboko Jesosy eo, sitrano. Ny atongavanao dia omeo vady a Jesosy eo, dia tsy mbola nanomboka ilay finoana kristianina. Tsy afaka tonga any amin'ny arrivénao raha tsy mandalo eo amin'ny départ. Dikan'izany rahalahy anabavy izay tsy mbola nanomboka na efa ela ny ivavahana aza, tsy mbola tary ianao raha manomboka androany. Sokafo ny boky dia vakio, ataovy azahoanao zay lazainy. Tsy mety ny fiarahana amin'Andriamanitra raha tsy mamaky ny tenin'Andriamanitra ianao. Eniny hatramin'izay olona tsy mahay mamaky teny aza afaka mamaky an'io, fa ny fanahy masy tan'olon-tsaina anao. Efa nisy ankizy taizanay tao an-trano tsy nandalo na maternelle na jardin d'enfant, tsy nandalo teny, tsy nianatra mihitsy, fa te afantatra zay lazain'io boky io izy, dia sokafana, dia manomboka mahay amin'izay izy A, O, E, I. Zany hoe ny boky ny vakiny voalohany dia ny baiboly. Raha lansana bavy sokafo ny boky, ataovy azahoana ho azy. Izay ny toy izao androany dia vokatry ny famakina an'ilay boky, ilay antsoina hoe baiboly. Tsy mbola nanomboka ianao raha tsy nanokatra an'io, tsy mbola nanomboka ianao raha tsy mamaky an'io, tsy mety raha tsy mamaky an'io ianao, tena tsy mety, tsy azo atao, tsy mety. Dia mafy amina fahalalana